Atolotry ny Radio Plus ho anareo izao. Ilay tena tia. Tantara indray miseho nosoratan'i Toky Bienvenu. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Ravaka Antsaniony sy Prisca Rakotoarimanana. Niaraka tamin'i Haja Randria, Toky Bienvenu, Ramose Tatanta. Nandray feo sy nanatontosa i Haja Randria. Kaiza kaiza e? Ah dia ahoana lty? Adiny firy lesy za miandry an'lah teto Radoda? Kozy tsy efa saika handeha e! Ka le entana lesy zao no tena zao mihitsy vao tonga. Aiza? Hum, zay no tsy nahafahako nanoatra fa oviana ary any mbola tara fotoana tamin'lah? Gaga aho mantsy ko! Fa avoay ary aloha andramana e! Tsara noho ny le taloha hono ty hozy le mpitondra azy nefa asa aloha e! Hum, ty jereo. Kôzy ve zany? Eny hoa, jereo tsara e! Ao e, ao e! Io. Ohatray! Ahoana e? Ary tsy lasa ato am-paosiko indray lesy ilay briquet teo. Fa ahoana? Misolo pataloha dia taraiky any anatiny any ilay izy ko. Tssy! Le ty ko lesy. Hum, ty lesy misy e! Ay, andraso ary aloha e. Hum. Ahoana? Ary hafa kosa lesy izy izany a. Norma. Dia ahoana tokoa aloha izany ny programantsika sy ialahy? Hum? Hanatitra an'ireto any amin'ny deba za ahoana? Androany hariva ihany reto dia tsy maintsy aterina ko. Hay. Ie, androany anie ny fotoana nomena azy e. Hum. Neny vazaha rehefa zay dia zay. Azo? Hum. Dia ahoana lty izany e? Fa ahoana ahoana e? Ndao andeha. Ka za io mbola manana pro amin'ny ankizy izao e. Aiza koa fa tsy. Zay no tena marina, tokony hitsena sy hanatitra azy rehefa mirava avy mianatra izy. Eh, tiako lesy bandy. Marina izany e. Ny ankizy ny lavy handositra e. Hum, ialao tsiny kely aloha izy androany fa aty anie lty vao tsy voaatitra androany dia voaotsitra ny vola e. Ka za anie lty efa vonona ny ho any mihitsy fa ty fahatongavan'ny entana lasa taraiky ty indray no ohatran'ny nanimba ny programako e. Za tsy maintsy tonga any am-pianaran'i Lanja amin'ny 4. Ka efa zay ny zava-misy dia tapaho ny hevitr'elah fa hariva ihany ny andro e. Zao Radoda. Hum. Tena aleo lesy aloha tsy hiaraka amin'lah androany e. Fa ahoana indray e? Aleo elah rery no mankany manatitra an'io e. Ka tsy zara mitovy kosa ange izany ny vola azo raha izany e! Hum, Elah ve hilamindamina hiaraka amin'ny ankizy lah moa za hisedra zava-tsarotra be dia be amin'ny fitondrana an'ity? Haa! Raha tratran'ny mpiraha amin'ity koa anie lesy ka tonga dia mihinana kakazo e! Ska mailo tsara lesy elah! Tsy maninona fa ampitomboina ary ny anjaran'lah fa tsy maninona. Mba zay ahay! Ok e! Mifampiantso rehefa avy eo zany ko! Zay ary e! Dia hiala amin'izay aho fa taraiky be. Le série any zay efa 10 ngamba ny masony miandry ako. Ok le tsy ratojo. Ah, zay fa ok radoda. Ireo lahy. Matoky an'lah. Ah. Tsy aleo ve mba miaraka mivoaka any ivelany any ry Lanja? Lalana iraisana ihany dia tsy aleo mba miara-mody? Ah, za mbola maika. Sao dia efa misy miandry ahy koa ao am-bavahady ao e. Dia mba miaraka mody amin'izay miandry anao ao tsika ko. Sa mbola misy zavatra hafa alehanareo? Tsy haiko izay na tonga dia hody na mbola hisy dia hafa aleha e. Izy ihany koa no tompon'ny fandaharam-potoana mantsy fa tsy za. Tena lasa miavonavona be Lanja izany e. Naninona ary? Hum. Nefa tsy hampihembotra ahy izany ry Lanja. Miredareda loatra ato anatiko ny fitiavako anao ka tsy avelako raha tsy voalazako anao izany. Ohatray! Iny fa lasa nivoaka ny fianarana. Hum, aleo enjehiko ihany aloha e. Lanja! Lanja! Andraso hoa! Ianao ve tsy mahalala teny gasy e? Lanja. Mbola maika aho a! Zarakarana ohatran'io aho fa tsy tiako. Loza marina. Aleo tsy insiste intsony aloha fa sao azony be ny farany ka. Ny mason'ny ankizy koa efa aty daholo. Aleo atao tazan-davitra fotsiny ahitana izany olona miandry azy izany. Ary aiza foana ary Tojo no mbola tsy tonga nefa amin'ny efatra izy no nasaiko nitsena ahy. Humm, iny kosa iny. Mihazakazaka sy efa sempotra ery izy izany. Tena azafady akia ry Lanja. Tara kely ako. Ataoko fa tsy ho avy mihitsy ange ianao e. Aiza kosa no dia hoe tsy ho avy e. Oviana ary aho no mbola namitaka an-dry e. Niasa kely dia tsy maintsy nalamina fotsiny. Ah. Tsy maninona izany ry Tojo fa za koa anie vao nivoaka ny fianarana mihitsy e. Ay. Dia ahoana? Ho aiza izany tsika? Tsy haiko. Ndry ihany io ka. Sa tonga dia aterina hody ndry? Ah, za mbola tsy te hody ka. Ay. Mbola atoandro be izao dia raha ny zokinay miantsena any indray, tsy tiako ka. Ka ndao ary any amin'ilay toerana mahazatra antsika iny aloha tsika e. Avia, ao, ao tantanako ndry. Mba zay ahy letsy fa dia manoatra noho ireny olona tsy mpifaninona ireny tsika nefa mba mifankatia ihany. Ka ndao ary e. Hay tena nisy nitsena tokoa izy. Humm. Dia inona moa letsy izany ry Mamy fa diso fiantefa ny safidin'ny fony lahy. Olona efa manatomboka iny ny antsapazany. Aleo mionona fa sao harary fo eo. Nefa ho vitako ve? Ataoko ahoana ny hieritreritra hoe i Lanja ilay niantefan'ny fitiavako nefa miaraka amin'ny olona? Nahagaga ahy koa dia tamin'ny fotoana saika hilazako izany indrindra no fantatro ny marina momba azy. Ssss, aleo aloha mody maka saina e. Ô ry Lanja a! Amin'ny firy alina ve ky ndry vao miditra ny trano nefa amin'ny efatra no mirava? Sao dia mba tsy rariny intsony ka! Mbola nisy programa kely niaraka tamin'ny namako izy ary Miora f'azafady a! Na izany aza e! Efa ny valo alina anie izao e! Amin'io tsy mba mampilaza mialoha ny tsy andrenesam-peo fa any dia tsy hita. Marina tsy efa saika hiantso olona ato ambadika ato mihitsy aho hitady an-dry. Ka loabaty ilay telefaonina dia tsy hitako izay hevitra. Hum! Ataovy fanindroany anie fa halazako amin'i dada sy neny ny zavatra ataon-dry e! Dia aleo zareo no miteny an-dry rehefa tsy azoko tenenina. Hum! Ry miova ka! Raha vao henon'i dada ange izany dia ho esoriny tsy hianatra aty intsony aho fa manampy azy ireo mamboly any ambanivohitra e! Ka inona kosa raha moa ny fianarana vanona amin'izao ataon-dry izao e? Mandany volan-dray aman-dreny fotsiny. Tsy aleo mody? Tsy hanao intsony aho re ry zoky a! Ao fa tsy hody alina intsony aho manomboka izao. Fantatro anefa ny sipan-dry niarahan-dry tany izao e! Mody hoe ny namana, namana. Ka mba tovovavy efa mianatra amin'ny oniversite kosa ve ry Miora dia tsy hanao sipa? Za anie tsy miteny hoe aza manao sipa e! Fa mila fidiana ny olona iarahana. Raha tsy bandy maditra ve izao izany hitondra an-dry amin'ny alina be ohatr'izao? Ny hafarako fotsiny dia tandremo mandiso fanantenana an'i dada sy neny a! Koa raha tsy inona kosa ako bandy tsy maharaka revina tanora sy tsy mahalala an'izay gauche à droite aty no andeha hirahako? Aleo aloha manararaotra fiainana fa tsy impiry handalo akory ny hatanorana. Ry Tojo ireny mety amiko tsara mihitsy. Ary rehefa mifonosiko ao ny valin-dry dia ataovy tsara eto io trano io avy eo fa tsy lozan-dry mandefa vinany eo fotsiny. Voaray tompoko. Hum, reto letsy Ratojo ny anjara volan'lah araka an'le nifanarahantsika. Ay. Hum, isao tsara aloha fa tsy miantoka ny tsy ampy tsony aho raha vao miala eto a. Hum, marina aloha ny an'lah. Hum, ko zay indrindra. Andraso aloha isaiko vetivety. Reto. Hum. Hum. Ampy reto ka. Ao tsara. Dia ahoana? Tsy nanontany ahy ve lty ny deba? Nanontany izy fa tsy afaka izy hoa androany fa za rery no nankatiako. Merci an'lah aloha tamin'iny e. Hum. Dia aiza amin'izay ary aloha ny revy nentinareo fa efa mangateta be ny bandy e. Ty anaty sakaosy ty letsy e. Tsy nahatondra betsaka fa mandreraka be le mivingitra azy mankaty anaty kirihitra be aty ko. Ay, ay taty hoe? Ioko. Tsy mety lesy reto a! Ampiana an'le mahasambatra be reto tonga de ao tsara. Tsika angaha moa de hoe hi-trèfle be eto e. Sur. Ary fofon'inona ary izany reko izany? Ohatran'ny hoe sigara nefa mahery be. Humm! Tena tsy mba sigara izany ka! Ary naheno olona niresaka koa anie za teo e! Aiza ho aiza aty akodahoda be aty nefa izany? Andraso e! Humm! Hay ve misy trano rava etsy anaty hazo itsy e! Ee! Ary izay aho vao nahatsikaritra an'io nefa mba mpandeha matetika ety ihany an! Avy eo mihitsy ilay feo teo. Hum. Avy eo koa ilay fofona fa andraso hanatonako moramora eny dia jereko izay olona ao. Hum, izao lesy e. Hum? Misy ketrika milay be ihany ry zandry raha asa ialahy raha hiaraka amiko indray amin'ity na tsia. Ah, ka tantarao aloha e. Antsika angaha miala izany rehefa zavatra mahasoa bainina. Izao e. Misy deba izay any mitady sipa kely atao sorona. Hmm. Sipa kely? Eh. Sipa kely atao sorona ahoana? Ary tsy nampoiziko indray izany ketrika lahy izany a. Sarotsarotra aloha le asa e. Nefa ny vola be ny tambiny ka tonga dia tsy isalasalako avy hatrany ny hanao azy. Kôzy a! Eny hoa! Fa sipa ohatran'ny ahoana aloha e? Hum? Dia atao sorona amin'ny inona? Misy karieram-bolamena be hitan-dry zalahy izany hono ihany e! Tsy mety misokatra mihitsy hono io carrière io raha tsy manao an'izay sorona izay hozy izy ny mpisikidy. Tovovavy fotsy fihodirana nefa olioly volo hono no ilaina. Hay ve? Ka mora tadiavina ihany izany ny an'lako. Mbola tsy tapitra akory ny teniko dia tapahan'i Letty. Ohatray. Hay ve? Fa mbola ahoana koa ny tohiny? Ka fotsy fihodirana kanefa olioly volo no ilaina hoa. Dia teraka lakôsy ary mbola virjiny. Dia ahoana lty izany e? Elah ve haka sipa keriny dia hanontany aloha hoe enao ve teraka lakôsy dia mbola virjiny? Tsy ka eo mihitsy anie letsy le tena olana e! Kanefa raha vao ireo fepetra ireo hono no feno tonga dia mitosaka be ny volamena ao. Fa tsy azoko hoe maninona ny alakaosy sy virjiny no tadiavina zany? Tsy aza mivaky loha amin'izany letsy e! Ze ahitana an'ireo aloha ny atao. Ny hevitr'ilay virjiny aloha tsy haiko fa ny olona teraka lakôsy dia tena hoe mahery vintana be e! Dia zay ngamba no antony. Hum, eny e! Tsy maintsy hoe olona efa fatapantatra mialoha ihany izany ny momba azy ny alaina fa tsy hoe rehefa fotsy fihodirana sy olioly volo akory dia mety ko. Eny e! Bandy roalahy mifoka rongony sy migoka zava-pisotro misy alikaola samihafa no hitako ato. Ary jiolahy koa reto raha ny resaka henoko nataony teo. Oadray marina, ary ity iray ity toa olona hitako vao tsy ela. Andraso e! Ee, tena tsy diso ny fitadidiako. Ilay tovolahy nitsena an'i Lanja omaly hariva io. Ilay olon-tiana maika azy. Dia sanatria ve ka bandy mpidoroka zava-mahadomelina sady jiolahim-boto ohatr'izao no mahafatifaty an'i Lanja? Tsia, tena tsy ekeko izany. Ary aleo aloha hiala eto amin'izay e! Aleo hiala fa efa mikenonkenona handeha koa ry zalahy ka sao dia ho tratra eto aho. Oay! Tena daty ity miantso ity. Aleo aloha tonga dia raisina fa sao dia tezitra indray izy hoe ela be vao mandray ka. Allô? Manahoana Dada? Salama tsara koa izahay mirahavavy ka. Tsisy fa neny izao manahoana? Hay! Tsara izany. Lanja mbola any am-pianarana angamba dia izay no mety mahatonga azy tsy mandraiko. Efa mitady ho lany ary ato ny vatsinaiko. Ie. Andefaso ary aloha raha misy fa isaky ny mihetsika anie ka manao boky sy photocopie foana ny anton-draharahany eto e. Eny ry dada a. Misaotra ny antso dia mampamangy ao amin'ny neny ao ary e. Ioo. Huh, za efa tena nitaitaina mihitsy hoe ahoana ny fandehan'ity vola efa kely dia kely ity. Aika i dada mba handefa any androany. Ary aleo aloha hikarakara sakafo atoandro fa tsy kalan'ia izao tsy fantatra na amin'ny firy na amin'ny firy vao tonga eo. Ody ô! Aiza e olona ô! Odry! Iza koa ary izany? Ody ô! Sa mpanatitra facture-n-jiro ve? Fa tsy voaviana koa ve iny e? Aa, aleo aloha jerena ka! Manahoana zokin'i Lanja? Hay ve ianao e? Ee. Mpiara-mianatra amin'i Lanja moa? Izay indrindra. Mamy no anarako. Mpiara-mianatra amin'i Lanja aho. Mipetraka amin'ilay trano atsy ambadika andrefana atsy e. Ee, ohatry ny efa natorina tokoa izay indray andro izay ka. Hum. Ka izy nefa izao mbola tsy tonga raha hoe hitady azy ianao ko. Aa, tsy izy no tedaviko fa ianao mihitsy e. Tena resaka tsy tiako ho henony koa ary ilay izy no tena marina ko. Fa misy inona? Oay, mandrosoa aloha e! Azafady fa variana be koa ary Mamy a! Aa, tsy maninona ka. Mipetrapetraha ry se a! Ka inona hono izany sady tadiavinao ahy? Ie, misaotra. Izany hoe ahoana re izany e? Fa misy inona e? Aa. Dia sanatria ve maninomaninona ny zandriko? Tonga dia lazao fa aza miolakolaka. Aa, tsy maninona akory ny zandrinao ka. Fa Aleo tonga dia hovantaniko angamba e! Bandy maditra be izay no hitako miaraka aminy any, sady ohatran'ny jiolahy mihitsy aza a! Manina tsara hoe ry Mamy? Zany hoa! Ka tonga hampahafantatra anao zokiny fotsiny aho hoe arao maso tsara izy. Ataovy izay fomba ialany amin'io bandy io fa tena hidi-kizo amin'io izy ry Miora a! Fa ahoana aloha no itenenanao an'izany e? Afakomaly hariva Lanja nitsenain'io bandy io tany am-pianarana. Dia nifampitantana zareo nandeha tany. Maly anefa io bandy io a! Tratrako nisoro-toaka sady nifoka rongony tary amin'ny takotakona tary. Loza koa izany. Zahay anie hoa e! Alina be mihitsy anie vao tonga izy fakomaly iny e! Io mihitsy ary ilay efa nampoiziko fa raha tsy bandy maditra hoa tsy hitondra azy handeha amin'ny alina izany. Ary tsy vitan'izany hoa fa ohatran'ny jiolahy io bandy io satria raha ny resaka henoko nataony omaly dia mitady vehivavy ho alaina an-keriny ry zalahy a! Angaha? Dia ahoana izany ny atao amin'izany? Eny e! Teneno izy fa za koa hiezaka handresy lahatra azy ihany. Zay aloha ry Miora fa hangata-dalana amin'izay aho. Eny ary e! Misaotra ry se a! Mandra-pihaona! Tojo a! Hum? Tena bedy be an'i zokiny ange lesy za le indray hariva iny e! Izany ve? Tsy hamerina an'iny intsony aho fa ho teneniny an'i dadanay hono raha mbola mamerina an'ireny. Hum, kanefa za zao akia raha tsy harivariva mihitsy lasa tsy afaka mihaona amin-dry fa ohatran'ny sempotry ny asako. Dia ahoana? Ka le harivariva anie tsy manina fa le mody alina mihitsy no mahakamo e! Fa raha tsy mahadiso tokoa ary Tojo, mbola tsy nolazain'i Lana ange ny asa lahy e! Mivarotra akia aho. Mivarotra? Dia amin'ny tsena aiza? Izany hoe tsy manana tsena fa vente en ligne ireny no ataoko e. Ao anaty Facebook ao aho no tena mivarotra dia manao livraison an'ireny client ireny rehefa malafa. Hay ve! Dia inona avy lesy ny amidin'lah amin'izany? Sh! Ty sipa ty koa izany ohatran'ny be adikadina be tsy. Ka inona moa fa tsy ireny entana tonga avy any ivelany ireny e? Misy vazaha fakana entana izay dia publier-nao izay entana tonga hisintonana mpividy. Ary ny ao amin'ny kaontin'lah nefa toa ohatran'ny tsy ahitako an'izany mihitsy. Hoany ity e! Tena ho tratra eto ihany ny nafenina raha izao no mitohy a! Kay ka rapily be kay ity lanja ity. Tojo! A! Aa! Izany hoe misy page manokana mihitsy efa fivarotana an'io e! Tsy kaonty akory ilay izy ary. Ary aleo any izany resaka izany ry Lanja ka! Avadio aloha. Fa maninona kosa? Tsy tian'i Tojo ho fantatro? Aa! Tsy hoe izany fa aleo mba miova resaka hafa mihitsy e! Fa izao marina hoa akia. Hoe ahoana lesy? Ndry io izany tena mbola tsy niaraka tamin'ny bandy hafa mihitsy talohan'ny niarahantsika? Efa noteneniko an'lah kosa ange izany e! Eny e! Elah ny voaloham-pitiavako, izany hoe efa nisy tiako ihany saingy natahotra ho bedin'i dada sy neny aho tamin'izany dia tena mbola tsy sahy mihitsy e! Dia manararaotra amin'izay izany izao fa efa tsy eo akaikin'i dada sy neny intsony e! Tsy fa mba fotoanany amin'izay kosa ve moa e! Sady za anie efa 19 taona ry Tojo e! Marina kamboko ny ndry e! Vazivazy no nataoko teo. Ary ndao amin'izay ndry aterina sao ho tratra alina eto indray ka! Bedin'ny zokinareo indray. Sady olona kisintom-belona iny. Ka ndao ary e! F'efa impiry moa aho no miteny anao ry Mamy hoe aza arakarahana sahala amin'io aho fa tsy tiako. Sa inona mihitsy no tadiavinao? Lanja, mba omeo roa minitra fotsiny aho hiresahako aminao. Mba miangavy moa e! Izaho tsy manam-potoana holaniana aminao izany ry Mamy a! Sady efa fantatro koa anie ny zavatra horesahanao amiko e! Efa fantatro hoa! Ary tonga dia holazaiko aminao tsy isalasalana ny valiny. Izaho hoa tsy mila anao! Tsy tia anao! Mazava? Eny e! Efa henoko izay fa zavatra hafa mihitsy no tiako holazaina aminao. Fa inona ihany ny anao e? Lanja, tandindomin-doza ny fiainanao. Ny fiainako inona? Mila mitandrina ianao fa raha tsy izany dia tsy haiko e. Fa ty ve fa lasa adala e? Fiainako mandeha tsara izao ko tandindomin-doza ahoana? Aza miteniteny foana hoa. Ka tsy azonao mihitsy ilay izy e. Inona? Momba an'iny olona miaraka aminao iny. Fantatro tsara ny zavatra ataony. Hay efa lasa mpitsikilo fiainan'olona koa ty Mamy. Lanja. Dia maninona indray izao ny olona miaraka amiko? Elona anao? Meteza ianao hihaino ahy sy hino ahy. Bandy mpidoroka zava-mahadomelina be gaigy lany olo tianao, rongony, sigara, toaka. Amin'io mbola jiolahy mpaka an-keriny koa. Se, sao dia efa mba manonofy aloha ty ianao e. Rediredy. Fantatro tsara anie ny teti-dratsinao e. Hataonao izay hisarahako amin'ny olon-tiako aho dia hiditra tsimoramora amin'izay ianao avy eo. Tsia ry Lanja a! Fantatro tsara izany e. Efa mionona aho rehefa tsy tianao saingy tsy avelako ho viravirain'ny jiolahim-boto ohatr'izany kosa ianao e! Tsy azonao amin'izany mihitsy Lanja. Efa mafatotra ny anay. Eny e. Ho tsaroanao izany teniko izany iray andro any. Ary eto foana aho vonona hiady ho anao raha misy ny ilanao ahy. Aa! Tsy misy ny tia, tsisy! Ary lasa amin'izay ianao mandeha any fa tsy mahabe fahotana fotsiny eto. Ie. Andeha anefa diniho ihany izay teniko izay. Hush! Tsy misy rarahiko an'izany akory e! Dia ahoana ihany le ty le ketrika iny fa tena efa dodona be ne le deba e! Mbola tsy mahita mihitsy ve lasa ahoana e? Tena mbola tsy nahita aloha hatreto Radoda. Ilay olona fotsy fihodirana aloha betsaka tazako ihany eny an-dalana eny e. Fa ilay izy hoe teraka lakôsy sady mbola virjiny ity ahoana ny hamantarana an'izany ity e? Sy va nga le ty vitan'izany e? Mbola nampiany hoe latsaky ny 20 taona koa aza le iziko. Eh zany iziko! Vao mainka mihasarotra ihany ny fitadiavana an'izany. Kanefa tena vola be anie hoa no azontsika raha mahita sipa mahatanteraka an'ireo fepetra ireo tsika mitsam e! Fa hono ary ty? Ohatrinona tokoa moa izany izany vola be tenenin'lah izany e? Ohatry, nga mbola tsy nikôziko an'lah? Aa. 100 tapitrisa ariary letsy e! Aa. Zany e! 100 tapitrisa? Ee. Vola be ngely ity izany e! Ka zaniko. Dia misasaka izany io? Ie, misasaka raha tsika sy elah no manatontosa ny action. Fa raha za rery ve moa no mahavita azy, inona no isasahako amin'lah io? Aa, miara-miketrika ihany lesy dia misasaka ny vola fa tsisy an'izany e! Le tiako lesy zany tsy. Aa, ty aza tsy hay na roviana no tafavoaka na tsy ho tafavoaka mihitsy ny konian'lah ny ady varotra nefa tahaka amin'inona. Ka tsy maintsy ezahana tafavoaka lesy a! Vola be izany ve dia ho ariana fotsiny? Zay nge! Fa tsika sy elah rery aloha ve no tena hoe nampiandraiketin'izany debo izany an'ity action ity sa misy olon-kafa ankoatra antsika? Aa, misy bandy hafa mihitsy any ka. Ary izay mihitsy ary no mahamaimaika azy tena mahadodona ahy satria sao dia ry zalahy mahita aloha any ka lasany ao ny vola be. Hay, aleo lesy fa hitady farak'izay haingana tsika. Sûr e! Oay, ity tamin'ity ny ankiziko fa lozako aloha lahy. Mifampiantso ihany tsika mitsam. Zay a! Okay, okay, okay lesy e! Hay ve ity izany ankizin'i Lery izany e? Ha, ohatran'ny tsy ratsy kosako. Fotsy fihodirana kanefa olioly volo. Ohatry, ka tsy mifanaraka amin'ilay fepetra tadiavinay ve izany e? Sady mbola latsaky ny 20 taona koa izany fijeriko azy izany a! Sao dia mba mety ary ity e? Kanefa raha tojo ve dia hanaiky an'izany e? An? Aa, aleo rangahy resena lahatra lery a! Rehefa maheno fofom-bola iny, aiza no tsy hanaiky eo? Sady mino aho fa fantatr'i lery tsara izao ny momba an'iny sipa iny a! Inona natrandre teo iny izany izany bandy maditra mpidoroka zava-mahadomelina ikoizana izany? Hum? Tsy azoko. Mpidoroka zava-mahadomelina ikoizana ahoana? Fantatro daholo ny momba an'iny bandy miaraka amin-dry iny e! F'iza indray moa izany no mpitati-bolana sy nilaza bobo taty? Hum! Sa i Mamy tsy mahalala tsy tiana indray? Ie! Izy mihitsy ka! Fa ndry ve olona ohatran'izao ry Lanja dia bandy ohatr'ireny no dia iarahana? Sa tsy misy iarahana mihitsy? Efa nampoiziko mihitsy. Tsoriko amin-dry aloha ry Miora fa i Mamy dia tsy faly ny amin'ny fiarahako amin'i Tojo mihitsy satria izy no mitady ny haka ny toerany. Hay izany Tojo ny anaran'iny e! Voalazan-dry. Koa tsy aleoko kosa ve ky Mamy mba maontimaontina toy izay iny bandy maditra sady mpidoroka iny? Hum! Ka tsy marina koa izany fa fanaratsiana fotsiny e! Sady za koa tsy tia olona pasitera be ohatran'ny ry Mamy maminareo ireny. Tsy tonga hitatitra aty mihitsy Mamy raha tsy misy zavatra hitany eo ry Lanja a! Sady nga moa ny lehilahy rehefa hendry sy tsara fitondran-tena dia hoe pasitera? Ka tsy tia an'iny aho e! Be fialonana fotsiny. Efa ela anie iny ry Miora no nanarakaraka an'izay alehako e! Dia rehefa hitany amin'izay fa miaraka amin'i Tojo aho dia io manao izay hampisarahana anay io indray ny ataony. Olona tsisy saina. Ny ahy hoa dia izao ihany e! Tandremo mandiso fanantenana an'i Dada sy Neny. Marina e! Hianatra ny nandefasana an-dry aty fa tsy hiaraka amina bandy maditra akory. Eny re razoky a! Aza matahotra ianao fa za anie sady mianatra tsara e! Ary raha tianareo handeha tsara koa ary io fianarako io dia hajao ny safidiko. Eny ary ko! Iza moa no hilaza ny taolam-be tsy mitapaka io? Hay moa ry mamy ka efa tonga hatrany amin'ny zokiko mihitsy ianao mitati-bolana sy manely tsaho momba an'i Tojo. Hein! Tsoriko aminao nefa fa tsy mampiova ny fitiavako azy velively izany. Lanja a! Inona foana? Meteza ho ahy ianao hino ahy. Tsy vitan'ny mpidoroka zava-mahadomelina fotsiny anie io olon-tianao io fa jiolahy mihitsy e! Ka tsy mino an'izany aho a! Na hipotsaka eo aza ny voamasonao. Eny e. Izao ianao mety tsy hino ahy fa aoriana kely a. Hum. Ho tsaroanao izany teniko izany ary hanenenanao ny tsy finoanao ahy. Hum. Ho reraka eo foana ianao raha zavatra tsy misy no terenao hinoako e. Aiza moa izy ve tsy handray zava-pisotro misy alikaola kely? Tovolahy anie izy e! Fa ny ankoatran'izay tsy misy. Hoy ianao? Ny olona anie mahay manafina ry Lanja e! Tsy voatery ho asehon'io masonao io ny toetra ratsy na ny asa ratsy ataony. Sady indrindra ianao vao tsy ela no nifanerasera taminy. Dia maninona? Betsaka ny zavatra tsy mbola fantatrao momba an'iny tovolahy antsoina hoe Tojo iny ry Lanja a! Za aza angamba no mahay azy kokoa noho ianao. Koa satria mitsikilo sy manara-maso azy ny ataonao raharaha no fantatrao hoe izy no miaraka amiko. Tsy izany mihitsy ry Lanja a! Izany no izy e! Kisendrasendra no nahalalako an'izany. Ny masoko no nahita ary ny sofiko no nandre ny resaka nataon'io bandy io tamin'ny namany. Ary tsy isalasalako ny milaza fa olon-dratsy io. Hush! Leo an'izany rediredinao izany mihitsy aho ka! Lanja, fitiavako anao daholo ny itenenako an'izany. Tsy tiako ho potika ny hoavinao. Ary mety ho ianao mihitsy aza no sorona raha tsy mitandrina sy tsy mihaino ny teniko. Ka za hoa tsy tia anao! Mba manana ampy fa olona efa tsy tiana mbola tsy mahay mionona ihany. Manome fanafitohinana. Eny ary ny lanja. Ao fa tsy hiteny intsony aho. Ary tsy hanarakaraka anao intsony koa. Efa fantatrao izay ny marina rehetra dia anjaranao ny sisa. Raha misy zavatra ilanao ahy anefa dia vonona foana aho. Tsy misy ilaiko anao izany e! Ary ndehana amin'izay zoro ny lalanao fa tsy. Dia ahoana lty? Mbola tsy nahita fika mihitsy ve? Ohatra mandondona be nge le deba any le ty e! Tena mbola tsy nahita mihitsy aho lty e! Efa mba niezaka ihany aho fa hum, mbola tsisy vokany hatramin'izao. Ssy dia ahoana lesy izany le ty e? Ka na za koa ary sahiran-tsaina fa. Hum, ho very ihany nge lty le vola be raha izao no mitohy e! Hum, ary maninona moa raha. Raha, raha ahoana? Mahita hevitra lty Ratojo. Hum, hoe ahoana? Saingy miankina amin'lah nefa le izy aloha a! Miankina amiko? Eny oa! Tsy azoko. Hazavao tsara aloha ny tian'lah tenenina e! Humm, zao letsy e! Humm. Maninona raha le ankizin'lah iny no andao rangaha atao fanaovana azy e? An? Maninona tsara ry Radoda a? Ny ankizin'lah oa! Ny ankiziko ny atao inona? Ho atao sorona? Ka iny anie zao no tena hitako mifanaraka amin'le fepetra aloha e! Raha ny endrika ivelany an! Tsy haiko nefa ny ao ambadik'izay fa elah ihany no mety mahalala aziko. Sao dia mba tsy mety kosa lesy izany a! Fa sérieux e! Fa angaha moa elah mieritreritra ny hitrefle an'iny sipa iny ka an? Bandy ohatr'izao ve dia ho faty ankazo tokana e! Sa iny mihitsy no nalain'lah vady? Mbola tsy tonga amin'izany mihitsy kosa aloha ny eritreritro hatreto e! Ka zay ary ko! Tsy aleo ve lesy avadika vola be aloha? Raha ze sipa zany mahita be dia be elah, indrindra hoe manam-bola. Tsy hitan'lah ndray aza ze anaovana azy ko! Ka na zany kosa aza lesy e! Mba tiako ihany nge lty iny sipa iny e! Shh! Tsy asiana sentiment zany lesy ty zavatra ty e! Firy taona moa zao iny ankizilahy iny? Humm, raha tsy diso aho ohatran'ny 19 taona hozy izy. Zany zao mety tsara zany ko! De volana inona izy niteraka? Tena iny indray aloha no tsy fantatro a! Mbola tsy noteneniny anah mantsy izany. Ary le fepetra iray farany sao dia efa tsy izy tsony aloha e! Aa, iny indray mbola azoko atokisana tsara ka! Mbola azoko antoka. Za mantsy nolazainy hoe miaraka aminy voalohany, nefa izay mbola tena fiarahana madio fotsiny niarahana hatreto. Mba hendry indray ialahy tamin'iny a! Eh, ka inona moa lesy izany fa tsy natoraky ny vintana ho antsika sy ialahy iny sipa iny a! Tena tsy mbola resy lahatra amin'izany aho Radoda. Tena cause zany e. Eny e, diniho tsara aloha fa tsy afaka ny hanery an'lah. Hum, zay nge ny nilazako an'lah teo hoe miankina tanteraka amin'lah izy ity e. Tadidio nefa fa raha taraiky kely foana tsika sy elah dia votsotra ny vola be nantenaina. Tena aleo lesy Radoda aloha handinika tsara ka. Mikozy an'lah ihany aho raha tapa-kevitra. Humm, ok ary e, dia aza ela fitery nony sao ilaozan'ny omby mihiaka. Ok lesy a. Ary aiza koa ary Lanja tsy mirava ihany e? Efa ho any firy izao? Dia ahoana tokoa izany ireny resak'i Radoda tamiko teo ireny ka? Raha ilay fepetra aloha ohatry ny feno lanja daholo e! Ilay volana naterahany sisa no tsy fantatro. Alakaosy nefa ny volana takiana. Dia ahoana re izany e? Handray vola be ve dia hamoy an'i Lanja sa aleo ho any izany vola izany dia tohizana ihany ny fiarahana aminy? Marina ihany aloha ilay tenin-dRadoda e! Rehefa manana vola be ialahy hozy izy lery fa toa hanam-potsiny indray ny sipa mety hiaraka amin'lah. Sady za tokoa nga moa no mieritreritra haka vady an'i Lanja e! Oay, ity kay izy ity fa nirava. Efa ela be angaha ianao no niandry teto? Ah, efa elaela ihany ka. Fa maninona no taraiky be ndry vao mivoaka e? Tena azafady moa lesy Tojo a! Ilay mpampianatra anay mihitsy no mandreraka be. Fa maninona? Tsy afaka hampianatra hono izy amin'ny herinandro dia taraiky be izay vao navoakany. Ary toa toa ianao irery no mivoaka fa aiza daholo izany ny ankizy ka? Mbola ao am-pianarana ao ireo. Hay! Mbola mandamina groupe hanao exposé fa za tsy mahandry dia tonga dia lasa. Efa fantatro hoe miandry ahy atsy izay ny malalako. Hay ve? Ka andao ary sady mandeha tsika miresaka e. Andao ary ko. Ny androko ity efa mandroso mihariva ihany ka sao tratra alina aty indray. Lanja, ndry marina ve izany dia tena tsy afaka mivoaka mihitsy amin'ny alina raha hoe mba miaraka kely tsika mamonjy boite ohatra? Tena tsy avelan'ny zokinay amin'izany mihitsy aho lesy a! Raha tsy hoe manao forcé fotsiny angaha fa tsy mila miera. Io moa kia mba alamino ny programa dia ataovy izay afahana. Ry zalahy bandy akama ange rehefa makany izay dia miaraka amin'ny ankiziny daholo dia za irery no mitandriro akia. Fa rahoviana anefa ilay izy? Na rahampitso aza moa rehefa vonona ndry inona ny olana? Dia ahoana re izany ry Tojo e? Aleo moa e. Aleo aho no manadrafitra ao an-trano ary dia miteny amin'lah eo aho. Eny ary kia. Fa izao marina, rahoviana moa ny anniversaire-ndry ity e? Mbola lavidavitra kely lesy a. Fa ahoana? Hanomana cadeau ho ahy angaha sa? Ie, raha mbola lavidavitra tokoa dia mety hisy hiomanako tsara ka. Sady mba hanovantsika fety kely amin'izay. Oe! Tiako be mihitsy izany lesy a! Izany e? Amin'ny 7 décembre ny anniversaire-ko. Tena ao amin'ilay teraka Lagos ity marina. Eo anelanelan'ny 21 novembre ka hatramin'ny 21 décembre hozy izy Radoda ilay izy. Ka inona moa fa tsy feno lanja izany ny fepetra rehetra e! Aleo rangahy ity ny hanaovana ny action a! Rehefa azo ny vola be, mitady sipa hafa indray lahy Ratojo a! Vehivavy maniry ohatry ny anana io. Rahampitso ihany ity tonga dia ketrehina. Tojo! Aa! Toa tsy mamaly intsony ianao? Sa tsy ianao ilay daty teo? Ia, henoko ka. Mieritreritra an'izay zavatra tokony novidiako ho an-dry fotsiny aho, na dia mbola lavidavitra aza. Dia tena tsy hitako mihitsy ry Mamy izay atao a! Tsy azo ahodina mihitsy izy amin'iny bandy miaraka aminy iny. Nefa ohatry ny bandy maditra tokoa anie raha ny fahitako azy e! Izay anie hoa e! Sendra tazako nanatitra azy teto mantsy. Za koa aza anie tsy sasatra miteny azy e! Fa zavatra hafa ny andraisany azy. Lazainy fa mialona an'io bandy io hono ako. Echeh! Aleo any ry Mamy a! Rehefa voa ve tsy hiverin-dalana ihany? Sao dia mba tsy mety izany ry Miora a! Tsy aleo ve lana nenina ihany aloha e! Dian'izao hoe mbola tsy tafiditra lalina izy. Ka mafy loha be ny anaoko! Rehefa tsy hain'ny olona anarina dia aleo ny fiainana no hananatra azy. Ah! Tena manahy zavatra hafa mihitsy aho ry Miora. Jiolahy mpaka an-keriny anie hoa iny bandy iny e! Ny sofiko izao no nandre ny resaka nataony tamin'ny namany. Ka inona raha hozy ianao ny atao e? Za anie ka efa tena lany heky mihitsy e! Miezaka mandresy lahatra azy foana aloha e! Eny fa na dia mahazo vava ratsy aza. Tsy maintsy miezaka foana aho satria. Satria nahoana ry Mamy? Aa! Aoka ihany ka! Manafin-javatra amiko indray ianao. Fa misy inona? Eny e! Saika tsy holazaiko ihany nefa ataoko fa tsy olana na fantatrao aza. Ny tena marina dia efa ela no nanam-pitiavana an'iny zandrinao iny ry Miora ary fantany tamin'ny fihetsiko izany na mbola tsy nolazaiko aza. Taloha izy somary nalefadefaka ihany niresaka tamiko fa nony niaraka tamin'iny bandy iny dia tena lasa nivadika tanteraka. Hay ve misy an'izany e? Ka tsy ho marina ihany ara ve izany ny eritreriny hoe sao dia mitady hampisaraka azy ireo fotsiny ianao? Amin'izay ianao miditra malalaka avy eo? Tsia ry Miora a! Marina fa tena tia azy aho, saingy manaja ny safidiny kosa raha toa ka olona mendrika azy ny miaraka aminy. Fa ity anie ka tena tsy izy mihitsy e! Ka inona ary no ataonao ao rehefa iny ny safidiny e? Humm. Haitraitra fotsiny iny ry Miora. Ny endrika ivelany fotsiny no jereny fa tsy mandinika ny fanahiny izy. Raha tsy diso aho, mbola tsy nanao sipa mihitsy izy iny angamba taloha e! Humm. Izy aloha tena natahotra mafy an'i dadanay mihitsy tamin'ny mbola tany ambanivohitra e! Zany? Humm. Dia tsy sahy fa izao izy niakatra aty izao dia lasa manondrana io. Tovovavy tsotra ary tokony hahay handinika tsara ny fiheverako an'i Lanja. Saingy tsy haiko hoe ny fitiavana ve no mahery loatra ka adinony izany? Na tsy za aza niaraka amin'i Lanja ry Miora dia tsy tiako ho simba amin'iny bandy iny ny fiainany ah. Ataovy ary izay fantatrao fa metiko. Hifanampy eto ihany tsika amin'ny fandresen-dahatra azy. Izay mihitsy e. Ary aleo amin'izay angamba hisaraka eto fa efa mihariva koa ity ny andro. Eny ary e! Veloma Mamy a! Velomy Miora. Aleo aloha antsoiny Radoda ny manana ny programa rehetra. Tsy ahakemotra intsony ity rangahy. Izay lalany any dia lalany fa ny vola aloha izao no mahaory. Aiza moa ny telefaoniko teo? Allô? Allô, ahoana lty ry bainina? Tena rehefa nandinika lesy dia izao. Ekeko le hevitra naroson'lah iny. Le hoe ahoana moa izay? Ska le hoe ny ankiziko ny anaovana ny action-ko. Sady efa namariniko tsara fa hita eny aminy daholo ity ny fepetra rehetra. Zany ve lesy? Dia ahoana sy ahoana ary ny drafitra amin'izany fa mandeha ny fotoana e? Ka zao e, ho entiko hamonjy boite izy rahariva dia avy eo entiko mody matory any amiko. Dia tonga dia hidiako tsy avoakako intsony dia makany vao maraina ialahy dia ho hita eo ny atao. Ahoana? Raikitra izany e! Fa tandremo ary soa azon'ny fakam-panahy ao indray elah ka tonga dia rava avy hatrany ity afera ity a! Aa! Aza matahotra elah fa hiezaka hiady mafy amin'ny fakam-panahy tsika e! Fa nga le tsy mahazo miady izany akory fa elana tanteraka any mihitsy a! Eny lesy e! Zay va Radem a! Ok ry lesy e! Sur elah! Ohatry? Fa mbola ho aiza amin'ity andro hariva be ity ndry? Sady toa mihaingo be ohatran'ireny handeha mariage ireny mihitsy. Hay ve ndry tao ihany e? Ataoko fa mbola taraiky any an-tsena. Ary saika hitsoaka fotsiny izany ndry ity fa tsy hiteny amiko akory e? Aa ka! Tsy hoe izany kosa fa message fotsiny saika nalefako tamin-dry. Tsy izany fa misy anniversaire nampiaraha-mianatra aminay izay dia androany hariva ilay fety no atao any an-tranony. Dia nanasa mpiara-mianatra maromaro izy. Ka amin'ny firy alina indray izany vao hody ka? Tena mba hampandry ny saina angamba ry Miora dia aleo rahampitso maraina mihitsy ny ka. Fandriampahalemana koa anie amin'izao fa tsy azo antoka intsony e! Ô ry Lanja a! Ny ala tontolo izany ndry dia ho any foana? Sao dia mba efa tafahoatra kosa akia? Io moa kia! Androany fotsiny e! Miangavy be ahy ilay namako dia tsy maintsy mandeha aho. Ka raha izany dia aleo antsoiko ma miaraka amin-dry ihany. Dia izy manatitra an-dry mody aty fa tsy lasa izany nijanona mandra-paran'ny andro any izany ka! Mamy! Olona nosongaina anie izay ry Mura no makany fa tsy ny iray kilasy rehetra e! Ka i Mamy tsy ao anatiny. Mandreraka mihitsy ndry ity ka! Raha misy zavatra mahazo an-dry anie any ry Lanja dia za no mahazo loza amin'i Dada sy Neny fa tsy ndry e! Ohatry ny hoe za no manao fitondrana goragora an-dry aty! Aza matahotra izany fa tsy haneno izany aho a! Sady fa hitondrako gâteau tsara be ndry rahampitso maraina. Ko raha tsy vao nahita gâteau ako! Tsy izany mihitsy ny olako fa ndry azon'ny fakam-panahy ka hanaonao foana any. Tandremo mandraindray zava-pisotro misy alcool any a! Eny ho'a! Zary ve zazakely amin'ny ora? Ntsy! Ny vatana fotsiny no mirongaronga fa ny saina mbola zaza tsy mahay mandinika ny tokony hatao sy ny tsy tokony hatao akory. Aa! Tara ry Miora fa zay ka! Tena manahy amin'iny zaza iny mihitsy aho. Ohatry ny hafahafa izany ity fiaingany. Izy koa moa tsy azo tazomina fa manao amboletra fotsiny. Aizako saika tsy hiera amiko akory izany fa tonga dia handeha ihany dia any vao handefa sms. Fantany manko aho fa tsy hamela azy. Ah, aleo aloha hikarakara sakafo hariva ka. Nahafinaritra kosa iny fandihizana be teo iny a. Hay ve ohatran'ireny ilay hoe mankany amin'ny boaty e. Tsara ka! Tsy maintsy hitadiavako hevitra indray ny fivoahana amin'ny manaraka raha mbola entin'i Tojo aho. Fa nankaiza tokoa ary izy teo? Tamin'ny 3 maraina izay no efa tonga dia nohidiany tato fotsiny aho fa izy tsy hita izay nanjavonany. Efa maraina ihany ity ny andro nefa tsy haiko hoe nankaiza ary izy. Ny ahy koa moa ny finday tavela any anaty kitapony any. Ah, izany kosa eny misy olona ka. Mino aho fa izy izay. Hum? Ah, nefa toa ohatry ny tsy olona iray anie izany henoko mandeha izany e. Ah, Tojo, ah, fa taiza foana ianao? Ah, io lesy le sipa. Ah? Ohatr'izay le ty e. Fa nga lesy mbola tsy nifatoran'lah? Raha tafatsoaka amin'izao ange lty io dia tena zay ny an'lah e. Fa. Angaha lesy io sipa mbola mahalala n'inon'inona? Zao mihitsy isika vao hanomboka ny action rehetra rehetra. Fa. Fa ataonareo inona ry Tojo? Ary izy io? Tsy ilaina be fanontaniana ry kala a! Atolory moramora ny tanana dia tandremo ny fihetsika mahery raha tsy te ho faty mialoha. Fa. Fa. Fa fa inona e? Ahoana? Tojo a! Fa inona ity ataonareo e? Ho fatoranareo ahoana fa tsy azoko mihitsy ange e! Miala tsiny ary Lanja a! Afozy manomboka hatreto ny maha olon-tianao anah. Ny vola tsy mampifankatia. Tojo a! Fa inona ary ity lazainao e? Aza manao an'izany moa ry Tojo a! Mifona aho. Ao fa omeko vola ianao raha izany no tadiavinao fa avelao aho. Vola? Na ho amidy daholo aza ny tanindrazanareo any ambanivohitra rehetra any, tsy hahampahefatry ny vola ho azonay amin'izao fakana anao an-keriny izao. Andriamanitra ô! Tojo a! Soa ve ny mba setrin'ny fitiavana natolotra anao e? Aa, aza miantsoantso anah eo intsony fa tsisy resaka fitiavana izany intsony izao manomboka eto e! Ka hazavao amiko ary e! Inona ny ratsy nataoko anao fa maninona no ataonareo ohatran'izao? Fa kialakely ity ve tsy mahazo teny gasy e? Mifonareo Efa hoe mila vola izay! Ary tsy fakana an-keriny intsony ity ka hoe rehefa azo ny vola takiana dia votsotra ianao a! Karama mihitsy ny anay. Mitady vola ary mitady tovovavy atao sorona. Maninona? Atao sorona e! Atao sorona? E! Dia, dia tsy nahita tovovavy hafa nalaina ve nareo raha izany e? Tojo a! Nahoana no dia izaho olon-tianao no afoinao ohatran'izao? Satria ianao mahafeno ny fepetra rehetra ry Lanja a! Fepetra inona? Tsy rehefa tovovavy rehetra anie dia mety amin'ilay izy fa mila fepetra samihafa izany e! Tena tsy nampoiziko. Tsy vanona ianao ry Tojo a! Raha mba fantatro fa olon-dratsy ohatran'izao ianao naleoko tsy nisy. Aiza any daholo ny anton'ireny fanadihadiana ataonao amiko isan'andro ireny? Anniversaire e! Firy taona e! Virjiny e! Chien, ampangino any letsy io ankizin'lahy io fa mankadilo ô! Tapeno ny vavany dia efa atorony ny tongotra aman-tanany sao mitsoaka eo. Miala tsiny ary lava. Ao. Atory tsara lesy e! Zay e! Tsy afaka mihetsika intsony lesy io a! Ary dia ahoana amin'izay ny kajy? Aleo aloha hiantso ny deba dia hita eo izay teniny ary e! Ay, ok ary, antsoy. Miora, fa misy inona no tonga amin'ity andro efa alina? Tsy aty angaha Lanja ry Mamy e? Lanja? Aa, tsy aty izy. Zaza anie gaga hoe fa nanina izy no tsy tonga nianatra androany. Hum, mandroso aloha e. Misaotra. Fa angaha koa izy tsy tonga tany am-pianarana androany ka? Ka zany hoa. Za nieritreritra hoe tsy salama izy na lasa tampoka nidina any ambanivohitra. Tsy izany mihitsy ry Mamy a! Niala tao an-trano izy omaly hariva hamonjy an'izany anniversaire an'ny mpiara-mianatra aminareo izany hono. Dia maraina vao mody. Nefa hatramin'izao efa alina be mbola tsy hita ihany. Aa! Ka tsy nisy mpiara-mianatra aminay nanana anniversaire izany anie omaly e! Raha nisy an'izany tsy maintsy fantatro. Ka ianao hono tsy voaasako. Sao dia izay no mba tsy hahalalanao azy? Lainga hoa izany! Zava-misy ao an-dakilasy ianarako ve ry Miora dia tsy ho fantatro ah! Ary raha nisy an'izany, maninana izy irery no tsy nianatra fa ny ankizy rehetra tonga nianatra daholo androany? Andriamanitra ô! Dia nankaiza izany izy? Hum, nandainga taminao izy aloha no fantatro e! Fa za nino hoe zavatra hafa mihitsy no nalehany. Mety hoe niaraka tamin'ilay bandy sipany iny angaha? Ka tsy fanaony anie izao ry Mamy e! Mody ihany izy avy eo na miaraka amin'iny aza fa tsy manao ohatran'izao mihitsy. Ny findainy tsy mandeha intsony hatry naraina. Zay izao no tena mila fantarina haingana dia haingana ko. Sao dia mba. Hum. Maninona? Ohatran'ny manana zavatra hafahafa izany ihany ry Miora e. Inona? Inona ny ahianao? Jiolahy mpaka an-keriny anie hoa le bandy iny ry Miora e! Zay ny resaka henoko nataony. Hum. Andao aloha hampilaza ny polisy dia ho hita eo izay hatao rehefa avy eo e! Dia ahoana ry ty fa taraiky be e? Ho tratra eto ihany ny tahiry an'ity sipa ity ato. Ny fianakaviany anie izao efa tsy maintsy efa mikaroka an'io e. Ka efa hoe misy sipa ray efa hitan'le bandy hafa koa hono ao e. Ay. Hum, dia mbola ho jerena aloha raha tena mahafeno ny fepetra tokoa. Zay vao miantso antsika sy elah izy. Dia ahoana lesy raha sanatria tsy poinsa indray zany tiako le. Za ty efa ratsy tanteraka eo anatrehan'ilay olo tiako. Avy eo koa mbola mety higadra satria lanja angaha hipetrapetraka amin'izao fotsiny amin'ny laka. Tsy hisy mamototra an'io zany letsy eo raha tsy raikitra azy io a! Tonga io dia vonoina any. Aa! Tena tsy manaiky an'izany kosa Radoda a! Ety e! Tsy hamono an'i Lanja fahatany amin'izao fotsiny izany aho rehefa tsy hahazo vola ihany. Ka te higadra izany ialahy? Ialahy mihitsy no tsy azoko e! Tokony niantso tany aloha lahy dia nanontany izay vao nisambotra an'ity olona ity fa izao sady tsy any koa toy ny tsy any vazaha tsika. Shh! Miandry letsy aloha! Izy anie tsy niteny hoe tsy ilaina ny antsika fa mbola hi-test an'le efa hitan-dry zalahy hono izy aloha dia avy eo hita eo e! Fa hono hoa lty? Hum. Ahoana marina moa zany lty ny anamarinana hoe latsaky ny 20 taona io na teraka lakôsy io na. Tsia, misy mpanandro mahay efa miaraka miasa amin zareo letsy e! Dia io olona io no mamantatra sy manamarina ny fepetra rehetra. Ka mandrapatonga an'izany ary dia maninona raha andao hafindra toerana hiala ato aloha ity sipa ity e? Dia ahoana? Tsy maintsy ho tonga ato nge lty ny polisy raha zao no mitohy nefa ty anlah ty mbola tsy hay hoe roviana na roviana e. Marina ihany aloha zany anlah zany e. Hum, dia atao ahoana nefa dia atao aiza e? Maninona raha andao atao any amin'lah aloha mandrapaha? Dray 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 dray, tonga dia tsy poince zany a. Fa maninona e? Tsy poince e. Andraso fa misy toerana efa fanafenanay olona izay lty e. Aleo any no entina izy aloha. Ka tonga dia andao entina ara fa taraiky be e. Mandeha ny fotoana. Ok aloha ary aho hiantso fiara haka antsika e. Amin'izay koa mba efa maizimaizina tsara vao miala eto sao misy mahitako. Hay, ary haingana lahy. Loza inona re ity mahazo aty Andriamanitra ô? Tsy misy tandroka tokoa kay ny ratsy. Hay tsy ho larain-dany amin'ny fakana an-keriny ilay olona mba notiaviko. Marina tsy nisy nanombinana no nolazain'i Mamy tamiko andro vitsivitsy lasa izay fa izaho no niniana nampitsofina tsy nihaino azy. Heveriko fa fialonana anay fotsiny manko. Hay tena fitiavany ahy tokoa. Mamy. Mba fantany ary ve izao izaho voatazona aty izao? Ary ho faty afaka fotoana fohy raha tsy avotra. Izy izao no mba mety afaka manavotra ahy raha fantany izao. Dia amin'ny fomba ahoana anefa? Ny tongotro aman-tanako mifatotra, ny masoko sy ny vavako mitapina, ny findaiko notazonin'ilay tsy vanona ireny. Oay! Samy tamy manatona aty izany izy roalahy. Misy fiara koa reko mijanona ao ivelany io. Andriamanitra ô! Dia sanatria hitondra ho vonoina izany? Io trano ivaiva milalotra sy maha io ny tranon'ilay Tojo Olitiany Lanja raha araka ny renseignement azontsika teo ry Miora. Ary misy fiara kely mijanona anie io an-tokotany io izany e! Dia ahoana ny atao? Aleo aloha atao tazan-davitra izay zava-miseho e! Mahatazana olona mivezivezy ao an-trano aho manko. Mazava be koa moa ilay jiro ao anatiny. Mangatsiaka koa anie za izany e! Sady matahotra aho ohatran'ny mangovitra be izany. Shh! Inona ary ity? Vao hanomboka anie ity ady ity ry Miora e! Matahotra ahoana sahady? Hum! Tianao ve aloha ity blouson-ko ity? Misaotra ary e! Oay! Jereo, jereo fa misy mamoha ilay varavarambe nge ry Mamy e! Eny tokoa. Andraso aloha jerena tsara izay mivoaka. Hum! Misy olona iray aloha iny nivoaka iny tonga dia namono fiara avy hatrany. Dia dia indry ny olona telo nanaraka avy ato aoriana. Vehivavy anie ilay eo ampovoany e! Jereo ny volony. Ary toa mitampina ny masony sy ny vavany, dia mifatotra mankany aoriana ny tanany. Angaha? Za koa anie ohatran'ny tsy dia tena mahita tsara fa takon'ilay foto-kazo be amoron'arabe ity e! Fa ilay olona maromaro nivoaka teo izao no tena tsikaritro. Ka zany lazaiko anao zany e! Ny tsy haiko fotsiny hoe Lanja ve ilay vehivavy teo sa olon-kafa? Efa tafiditra ao anaty fiara koa moa izy teo. Dia ahoana ara ny atao? Ilay olona rehetra nivezivezy teo ara tsisy fantatra akory ny endriny amin'ity andro maizina be ity. Saika koa moa ity lavidavitra ity koa inona no hita tsara eo. Very hevitra tanteraka ary Miora. Ohatray, ary nentin'ny zareo nivoaka ny fiara indray anie ilay vehivavy e. Iny fa tantanany maka sisina aty. Ho aiza ireto sa poritra dia entina mivoaka? Asa! Mety izay angamba. Tena eto ambodin'ity hazo alohantsika ity nge izany no ataony e! Marina tsy ho hita eto isika miafina ity ry Mamy! Aza mihetsiketsika fotsiny e! Aleo hodinihako tsara ilay vehivavy fa tena eo akaiky kely io. Tsy dia misy amantarana azy aloha ny endriny noho ilay masony sy vavany mitampina. Tena i Lanjo io! Lanjo io ry Mamy a! Izany ve? Iny mihitsy ny akanjo nanaovany hiala tany an-trano. Akanjo ba maitso misy capuchon dia iny pataloha jean mainty iny. Zany ve ry Miora a? Eny hoa. Oay! Jereo tokoa fa le bandy olon-tian'i Lanjy eo akaikiny eo. Mikitika finday izy dia taratr'ilay jirona finday ny endriny ka mazava tsara. Tena izy ireo. Dia ahoana izany no atao ka? Ireny anie efa lasa zareo e! Noentiny any anaty fiara any Lanja. Aza hita ka andeha ho vonoiny izao alina izao iny zandriko iny. Aa! Andao aloha hiantso polisy e! Tsika koa avy hatrany dia hanaraka an'iny fiara iny amin'ny taxi aloha dia ho hita eo izay alehany. Ka andao haingana ary fa endrasana ho faty ve ilay zandriko e! Tsisy maty tsy amin'ny androny izany ry Miora a! Ary mba calme ihany ianao fa sao ianao indray no hanahirana aty ka! Fa tena tsisy mahita tokoa ve lty aloha ty toerana misy antsika ty a? Hum, tsisy mahita zany lesy ety e. Elah moa vaovao fa reo olona mpiray afera tamiko taloha no tena mivezivezy eto. Ay. Hum, tsy hitan'lah ve hoe na ny lalana mankaty aza sarotra dia sarotra? Zay aloha dia marina e. Ny fiara ary zao ty efa tsy tonga aty intsony ko. Ka zay ko. Ny mpandeha tongotra aza moa sahirana, indrindra amin'ny andro alina. Fa efa mafy fatotra tsara kosa ve aloha le ankizin'lah ao e? Sh, aza matahotra amin'izany lah. Efa tsara fatotra io. Fa hono hoa, misy mpiambina zany ity toerana ity? Ee, mazava ho azy. Misy bandy roalahy karamainay miambina ato. Ae. Hum, le mamoha vavahady teo zao an, ny anankiray. Sady misy biby mila omena sakafo isan'andro retsy ato dia zay no tsy maintsy ilaina olona ato an. Biby? Ee. Biby inona lty? Hitan'lah io zavatra boribory eo an-tokotany io. Io e. Jereo tsara fa maizina koa le andro dia sarotsarotra ny mahita azy. Io io ohatran'ny sahafa be mihoaka eo amin'ny tany io ve? Ee, hitan'lah tsara. Lavaka be ny saromany eo ary misy menarana be rà izay ao mipetraka ao. Me- menarana? Ee! Fa ataon'ny lisany inona lty izany e? Inona mahataitaitra an'lah? Alefao letsy ze olona tsy misy ilana azy tsony kanefa efa tonga ato amin'ity toerana ity a! Ah? Ee, mila rà ho tsetsafina isan'andro manko io biby io. Kay le ty e! Tena mampihoron-koditra lesy izany ka! Marina e! Ka ty sipa ty anie tsy maintsy ho alefa koa raha ohatra hoe tsy ilain'ny deba ry e! Atao inona fotsiny eo io? Hum, tena tsy naman'lah amin'izany aho Radoda a! Aleo alefa io rehefa ohatra ka tsy tsisy ilana azy. Tsy vonoina izany ny zanak'olona. Aa! Tsy miady hevitra be amin'lah amin'izany aloha aho e! Mbola ho hita eo izany fa ty aza mbola tsy hay hoe ahoana ny anaovana azy ko! Ka maninona raha antsoina amin'izay ary aloha ilay deba fa ela be. Efa miezaka miantso azy ihany anefa ohatry ny mbola tsy mahazo mihitsy e! Hum, le andro koa alina angamba dia tsy haiko hoe matory sa ahoana ry zalako. Tena kozy lesy tsy tonga amin'ilay fitenenana ihany tsika ity hoe lany andro eo am-pamahanana kary. Shh! Miaritra lesy aloha, vola io. Mamy a! Hmm? Tena reraka ka. Aleo mihitsy aloha haka aina kely. Oh ry Miora a! Sao atoandro fitery nono eto anie tsika e! Tsy hay intsony izao hoe inona no efa mahazo an'i Lanja any. Fa azonao antoka ve fa aty ny lalan-dry zareo teo e? Tena ratsy sady kirihatr'ala be nge ity alehantsika ity e! Aty mihitsy e! Mbola tazako tamin'ity lalana ity le jiro fanao am-paosy nentin-dry zareo na dia mbola tery am-pita lavitra be tery aza tsika. Sao dia reraka aty fotsiny manko ko! Dia ahoana koa izany nahitan'ny polisy an'ity toerana anaty kirihatr'ala be ity? Efa nafarako re le sôfera taxi nandehanantsika teo tamin'izaho nanome saran-dalana. Tsy maintsy mifanena aminy manko ireny. Za koa aloha hiezaka hiantso an-dry zareo ihany raha vao misy réseau. Inona koa ry mama ny réseau hitanao aty amin'ny dezaka be aty a! Aza manao an'izany ianao fa tsika ity anie izao mamonjy miakatra tendrombohitra e! Tokony azo any an-tampony any. Izay tokoa angaha. Ary andao handeha indray ary e! Efa mba nahazoazo aina kely aho. Sao dia mba tratran'ny hain'ny lanja ihany tsika. Manàna finoana ry Miora a! Za aloha mbola manana fanantenana e! Ary tena hanao izay tratry ny heriko aho hiady na hamonjy adin'aiko aza raha izay no hahavotra azy. Hay, eny e, mbola misaotra anao foana aloha ry Mamy a! Tena tsy voavaliko izao ataonao aminahy sy zandrinay izao. Mivavaka mafy aloha mba tsy haninona tsy haninona any Lanja. Hum, tsy misy isaoranao izany e. Tena tiako anie iny zandrinao iny ry Miora e. Eny e, fantatro mihitsy izany. Oay, Mamy a! Inona io aloha io? Andraso e! Ah, trano io. Trano voadidina tamboho be. Ahoana koa ity trano tokana kely aty anaty alabe ity? Ato izany no nitondran-dry zalahy ny lanja teo? Fa ahoana no lazanao an'izany ka? Ka jereo fa tapitra eto anie ity lalana ity e! Tonga dia mivantana eo amin'ilay vavahadin'ilay tamboho. Eny marina! Dia ahoana amin'izay izany ny ataontsika? Hum. Andraso hoe tsikilovina eo amin'io makarakara kely amin'ny vavahady io izay ao anatiny io. Trano lehibe iray ny ato. Misy jiro be manazava ny manodidina eo an-davarangana dia misy trano kely iray ry amin'ny zorony atsimo ry. Ary ahoana moa no nirehitra tampoka io jiro io nefa maty teo? Sa... Humm, hay rony misy detecteur de mouvement rony. Dia nandalo ilay alika be dia nirehatra. Oay! Ary toa misy alika angaha tazanao ao? Eh, misy alika be mihitsy ao fa andao aloha hidina aty ambadika aty e. Tsy maintsy ho taitra manko izao ry zalahy dia hisafo ny manodidina. Ka andao ary e! Fa ahoana ry ty izany alika izany ry Doda? Ohatran'ny mivovo be tsy ankijanona izy izany. Tena misy olona miôdiôdy lty any ivelany any matoa io manao ohatr'izany e. Ary tsy henon'ny zalahy mpiambina ary ve izany e? Dia olona iza anefa ka? Sa nisy nahita ny nandehanantsika taty dia nanaraka tao aoriana ve? Dia tsy hay lesy aloha. Ity toerana ity nefa tsy tokony hisy hahita mihitsy raha izay hoe olona mitsapatsapa izany fotsiny. Sao dia mba polisy lesy izany ka ho raisim-potsiny eto tsika? Sisy, tsisy an'izany e. Eo aloha lahy miambina an'io sipa io fa andeha ho jereko any izany e. Tena ahiako olona navotra an'i Landy izany an! Dia ahoana anefa ny hahatongavany aty amin'ity toerana anaty kirihitra be ity? Ary sao dia mba i Lanja no nampilaza ny olona tany aminy? Ireo olona ireo avy eo no nanaraka anay. Nefa anie telefaonina Lanja ary aty amiko e. Sa misy telefaonina hafa any am-paosiny any? Aa, aleo rangahy savaina. Misy olona manatona aty izany. I Tojo sa ilay naman-dozany? Sa koa moa mifatotra ny tongotra aman-tanana? Ny tapam-bava sy ny lamba masoko tsy mbola nesorina. Nefa tsy haiko koa hoe aiza ity toerana nametrahana ity. Nandeha fiara dia avy eo nandeha tongotra lavitra be. Dia ato amin'ity toerana ity ve izany no hamonoana ahy e? Very fanahy mbola velona aty. Tsy hisy fanantenana fa efa eo am-bavahoanan'ny fahafatesana. Tojo, fa maninona raha tonga dia vonoina fa tsy avela hijaly ohatran'izao e? Aza maika amin'izany ry Lanja a! Ho tonga eo foana tsika. Sady tsy za anie ny hamono anao fa ny mpanao sorona e! Ao aloha. Ao savaina ny paosinao rehetra rehetra any fa sao dia mbola misy zavatra hafa. Zavatra hafa inona indray nefa e? Sao dia misy telefaonina nahafahanao mampilaza fianakaviana na ny polisy any ko. Ao! Misy olona mihaodihaody manko any ivelany any nefa ity toerana ity ary tsy tokony hisy hahita mihitsy. Tsisy an'izany aty ry Tojo a! Sady ahoana moa no fomba ahafahako mikitika finday amin'izao tongotra aman-tanana mifatotra izao? Ianao anie mbola tsy nifatotra tany an-trano e! Iza no mahita raha tany ianao dia efa nampilaza an'izany olona izany ary niteny ny zavatra mahazo anao? Eo savao daholo izay tianao savaina fa tsy hahita n'inon'inona eo akory ianao e! Ka olona iza ary izany izany any ivelany izany e? An? Ary ahoana koa ny fomba nahatongavany taty? Asa! Mandehana izy anontaniana. Aa, ela be izany fa aleo ianao ho savaiko e! Tsy hay intsony izay ao anatin'ireny akanjo ba mibotsibotsina be ireny. Ao! Misy olona miodiody hono. Ary sa izany no mahatonga an'ilay alika nivovoa be tsy ankijanona teo? Dia olona hanavotra tokoa ve? Ho lisa anefa. Tsisy olona mahafantatra izay mahazo ahy akory manko. Na ny tany an-trano na ny tany am-pianarana. Eh, rafotsy be very laona aty ka miandry izay gatoniny e. Miora, aleo aloha za ihany no mandeha voalohany dia manaraka ianao. Opa! Zay fa tafidina a! Midina amin'izay ianao e! Mbola lavidavitra anie ilay barika e! Tsy maintsy hitsabikina avy amin'ny kisana ianao. Mitandrema sao mianjera a! Isa, roa, telo. Loza marina fa nidoboka be ilay barika nitsambikina Miora. Izay fa mivovoa be mankaty indray ilay alika. Andao aloha hiafina ry Miora fa tsy maintsy hiverina ireny naheno an'ilay feo nidoboka be teo a! Na mandehana ianao mitady toerana hitapofiana fa za tonga dia hitady izay misy an'i Lanja ao an-trano ao. Ka ho aiza aho izany ry Mamy a? Miafina aloha amin'izay toerana takotakona any fotsiny e! Za tonga dia hiditra any an-trano. Mivoha midanadana rahateo manko ny varavarambe. Eny ary e! Handeha ho etsy akaikin'itsy trano kely itsy aloha aho. Aleo tonga dia hiditra aho. Any ambony avy hatrany aloha no hamantana. Kay! Lalantsara lava be ity marina a! Dia aiza amin'ireto efitra be dia be ireto izany no misy an'i Lanja? Aleo mivonona tsara fa tsy maintsy hiady androany. Oay! Misy feo mikasoatsoaka ato amin'ity efitra ity. Andraso hoe! Ee, tena misy olona ato. Aleo rangahy tonga dia vohaina fa izay lalany any lalany ah. Fa iza ialahy? Ah, Mamy! Fa, fa ahoana no nahalalanao hoe aty aho? Mifona Mamy ah! Vonjeo aho fa eto am-bavahoanan'ny fahafatesana. Tena le bandy sipan'i Lanja mihitsy ity. I Lanja amin'io mifatotra tongotra aman-tanana tsy afa-mihetsika. Aza mitomany intsony ry Lanja, efa tonga aho hamonjy anao. Maninona tsara a? Aty am-baravaran'ny mpamosavy ialahy no manoko sikidy a? Hahita tsara ialahy androany, ary na ny fatin'i Laza tsisy ho alevina intsony. Ny trampody letsy no vitan'ny vava fa iny nen'lah tatazo avy hatrany. Ah! Dia izany koa e! Kay! Maty aho. Hay mahay miady be kay ity bandy ity. Aleo rangaha hamoahana antsy a! Tonga dia ho torahako an'ity avy hatrany io. Inona ny latatazo? Ah! Tsy mahavoa letsy izany a! Vao miainga avy any dia efa hitako ny lalana. Ary ataoko tsy mahahetsika intsony lah androany. Zany ary tatazo e! Zay fatorana angamba. Mamy, tandremo! Mamy, loza marina. Mamy! Tena vaky rà be ny lohany. Andriamanitra ô! Darohan'ilay namany tojo ny hazo be avy any ivelany any. Mamy ah! Mamy! Tojo a! Olty ra Tojo a! Tsy naninona ve lahy e? Ay! Olty e! Kay, tena marary be letsy a! Fa ahoana e? Grave be kay ilay bandy teo raha hiady. Ohatry. Fa nankaiza izy teo? Efa nodarodarohako ny hazo vato aoriana dia torana. Any saritiko ao an-dalantsara ao e! Fa ahoana ry ty no nahatafidiran'ireny taty a? A? Ary sao dia mbola misy namany ary any e? Aa, efa nojerenay tsara aloha ny manodidina fa tsisy e! Nahatafidiran'ny tato indray nianika tamboho dia nitsambikina teo ambony barika. Nidoboka be ilay feo dia izay no nahenoanay azy. Ka, fa iza marina lery io e? A? Sa sipan'i Lanja? Efa miporediko tao izy fa tsy sipany hono ka. Bandy mpiara-mianatra aminy mikôtikôty azy fotsiny hono fa toa lazainy fa tsy tiany e. Eh, dia io tonga nanavotra anazy aty io e. Ka ahoana ary no nahitany an'ity toerana ity raha izany hozy izy elah ka? Efa nanaraka antsika hatrany amin'ny ville any hono io bandy io raha ny tena marina. Ary mailo tsika manomboka eto fa mety efa any ho any koa ny polisy a. Dia ahoana ry ty izany ko tsy ho raisim-potsiny eto ve tsika e? Dia atao aiza izany io bandy io a? Tonga dia andao atsipy ao an-davaky ny menarana ao e! Dieny izao mbola izy torana tsy mahahetsika izao. Andao tonga dia bataina e! Ka andao ary e! Oadray! Ary mandeha rà be ange ny lohan'lery izany ity e! Ka teo mihitsy anie no voadariko tamin'ilay hazo be e! Aa! Ao lesy bataina! Ao ary e! Ao, batao mankaty! Oay! Fa maninona izany? Kay, marary be ny lohako. Dry, toa misy bandy roalahy mibata ary eto. Ah, zay vao tsaroako fa nisy nidaroka mafy ny lohako raha vao avy niady tamin'ilay sipan'i Lanja aho. Dia avy eo, dia avy eo aho torana. Ary aiza izany Lanja? Hum, aleo aloha rangahy mody tsy hihetsika mihitsy a. Tsy hay hoe hoentin-dry zalahy reto aiza aho mantsy. Loza marina fa natsipin-dry zalahy ato anatin'ilay lavaka be ato aho. Lavaka be misarona avy eny ambony. Ary inona daholo re izany malemilemy be izany e? Ah, aleo aloha arehitro ny findaiko e. Aiza moa izy izay? Ah, ty eto ka. Andriamanitro ô! Toa fatin'olona be dia be ireto. Kay izany fofona. Vonjeo e! Ay! Vonjeo! Ah! Iza moa namonjy ahy ianao ato e? Ary ino no mihorongorona be io? Marina tsy bibilava ngeza be. Mena rano ity. Ary mivatsy kelikely ange izany horonana izany raha vao nahita ahy izy e! Tena handrapaka sy hamatotra ahy izao fiaingana izao a! Dia inona ny hevitra? Iny fa miomankomana eny-tsampy aty. Andraso, andraso fa vao manantona eo io tonga dia hanipazako an'ity fatin'olona anankiray ity. Inona ity? Zay! Io fa variana nitolotolona an'ilay faty anankiray. Dia aiza ny lalana alehako fa ny vava lavaka mbola ery ambony ery. Oay, ary misy mamoha anie izy izany e. Dia izy nitsikilo teo iny. Mamy! Mamy a! An? Maheno anah ve ianao? Tena i Miora izany. Maheno ary Miora a! Haingana ianao vonjeo aho fa ho fatin'ity menarana be ity ato anie za e! Nisy tady lava be iny nalefako iny dia iny ikarana fa hafatro tsara amin'ity vy amin'ny vava lavaka ity. Ka haingana ary ianao fa manomboka mivandray anie ny ronan'ilay menarana ry Miora e! Efa tsy hitako intsony izay atao. Iny kosa iny ilay tady fa tafidina ka. Ary aleo hiakatra haingana fa hosamborin'ity eto indray a! Soa aloha fa nofeheziny mafy dia mafy ilay faty iray natsipiko teo dia mahelahela izy vao nivaha e! Zay fa tafakatra aho. Tsy maninona ianao? Ee, misaotra ry Miora. Tena saika maty aho. Fa lasa aiza ry zalahy teo? Lasa niditra ao an-trano ao daholo niaraka tamin'ny mpiambina roalahy ireny. Hay! Dia izay ange no nahafahako nanavotra anao e! Satria tazako avy etsy amin'itsy toerana nefenako itsy mantsy no nanipazana anao tao. Izany ve? Soa fa tonga haingana ianao fa saika maty tao aho. Fatin'olona sy menarana be anie ny ao anatin'io lavaka io ry Miora e! Inona tsara? Efa hoe izany hoa! Efa tena niady tamin-dry zalahy tao an-trano tao za fa tsy nampoiziko ny nivelesan'ilay ray ahy iny tamin'ny hazo. Nga tsy vaky mihitsy ny lohako ao. Eny tokoa. Mbola mandeha rà be mihitsy ara fa aleo aloha fehezina amin'ity cache-nez anaovako ity ary e. Izay. Dia ahoana amin'izay izany ny atao ka? Aiza ihany ilay polisy mbola tsy tonga foana e? Ee. Tsisy miandry polisy zany tsony zao ry Miora a! Mino aho f'efa mailo koa reo de mitady lalana andehanana ka mila vitaina zao dia zao ny famonjena an'i Lanja. Fa, fa tsy maninona tokoa ve aloha ny fahitanao azy ao? Hum, izy aloha tsy maninona e! Ny tongony sy ny tanany fotsiny no mifatotra. Ary andao miaraka miditra amin'izay e! Samia mitondra fiadiana fotsiny. Oay le. Dia tena le deba lty ty e! Allô? Eh, mbola ato mihitsy zay miandry anao ka! Hum, dia ahoana? Hay, ok ary e! Ho avy any zay zao dia zao. Misaotra patron! Fa ahoana lty? Mila ho entina any zao dia zao hono le sipa letsy fa tsy nafeno fepetra le teo a! Kozy ve zany? Eh! Tena tafa ihany tsika raha izany ka. Sûr. Ny antsika aloha tsisy adihevitra resaka fepetra izany fa tonga dia ao e. Ka andao haingana ary raha izany fa sao ho tratra eto ihany tsika ko. Ô lesy mitsam a! Ndany lesy tonga dia mamoha vavahady fa haka an'ilay sipa atsy an'efitra atsy fotsiny izay mitsam dia miala e! Ary le bandy lasa ao anaty lavaka ao aloha izany ve sûr elah fa tsy velona intsony iny e? Shh! Tsisy mbola tafavoaka velona zany lesy rehefa latsaka tao anatin'io a! Ay! Humm, lalina be anie io e! Misy menarana goavana be koa ao anatiny ao ary tonga dia mamono avy hatrany. Kôzy a! Ie! Olty e! Inona e? Ohatran'ny nahita jiro nitaratra tampoka tery ampita tery teo aho. Aha! Mijanona anie dia andao hivoaka etsy an-davarangana etsy ho jerena e! Sao dia mba mandry roa kosa ara ny mason'i Lety e? Aha! Tsia! Aiza izao izany? Eny tokoa lesy Lety e! Iny, hitan'ilay iny? Tena mamonjy mankaty mihitsy izany fiaingàna izany an! Io ary le nahiko aho fa niantso namana le bandy io, ary mety polisy ireny. Dia, dia ahoana ny atao lty a? Andao haingana alaina le sipa dia hiala e! Tsy maintsy miova lalan-kafa tsika fa tsy miverina amin'iny intsony mba tsy hifanena amin'ireny. Misy feona kiraro migodogodona mankaty izany fa andao aloha hiafina ato ambany tohatra ato ry Miora. Haingana ianao! Ie, ohatry ny olona roa mihitsy anie izany midina izany e! Avela handeha fotsiny sa tonga dia velesina amin'ireto hazo be mifombintsika ireto? Aleo rangahy tonga dia velesina. Samy mamely iray avy izany a! Tonga dia ataovy faran'izay aina mihitsy dia kendreo amin'ny fara-hatony. Ohatry ny matahotra ihany anie ary Mamy e! Miora a! Inona ary ity? Miomàna ianao fa za nefa ho akaiky eo izany ry zareo. Manisa telo aho tonga dia miaraka mivoaka ato a! Ary avy hatrany dia mamely iray avy. Eny ary e! Ao ary. Isa, roa, telo, zay! Tonga dia samy torana ireto. Andao sarihina ato ambany tohatra ato aloha e! Aiza nazakako misarika an'io lehilahy ranjanana be io ry Mamy a! Ty koa ary mavesatra be ko! Avia ity aloha niarahana dia avy eo hiverenana io e! Malakilaky ianao sao dia ho tamina indray izy roalahy. Ao ary e! Oay, haingankaingana ianao fa misy feona kiraro tamy indray izany. Sady maromaro mihitsy raha ny fahenoako azy. Tena izy roalahy izany e! Ary mety mitondra ny lanja mihitsy fa mihazakazaka be ny fahenoako azy. Aza misy mihetsika aloha fa aleo hitapify eto ambany tohatra ato ihany. Ohatr'ilay teo ihany ny fomba fiady. Ka le azony tazomiko teo ary anie navelako ao an-dalantsara ao e! Loza ity marina. Humm! Ka inona moa izany fa dia miady irery ako. Mijanona ianao eto fa aleo izaho no hifampitana amin-dry zareo e! Izany fa mandeha ato tohatra ato. Aleo aho hivoaka moramora. Ny iray mandeha amin'izao fa ny iray kosa mitantana ny lanja. Aleo ity mandeha amin'izao ity aloha no tonga dia ho velesiko mafy avy ato aoriana. Avy eo izay siora io mifampitana indray. Iny lesy ny an'lah ry letia e! Tena le bandy teo ihany ity. Hay tsy maty akory lery fa afaka tao anaty lavaka tao. Zay mihitsy ny ahy le nahiko. Ah! Mamy! Mamy! Hay mbola velona kay ianao! Vonjeo aho ry Mamy a! Apetraho iny azy eny an-tanan'lah iny raha tian'lah ny hahavelona ny lanja. Antsy maranitra ity eto amin'ny tendany ity a! Ary tandremo fa za tsy mitsitsy. Tena iny indray no tsy nampoiziko marina. Hay moa manana antsy lava lela tokoa le ty e! Aleo rangahy apetraka. Ho hita eo indray izay fika avy eo. Mamy! Mamy oa! Vonjeo! Hay hanaiky moramora ihany e! Dakao ary lavitra ary io dia mandolia elah eto. Haingana! Aleo dakako ao ambany tohatra ity dia tsy ho fantatra Miora ve izay tokony ho ataony e! Iny fa tonga dia noraisiny ka. Le ty amin'izany tsy mahita any akory fa za ihany no jereny. Tonga dia ho velesiko amin'ity hazo be nidakàn'i Mamy nakaty ity ny farahatoko io bandy io. Araraotiko amin'izao izy variana izao. Inona ity? Dia izany sy izany no nahazo anay sy Miora ry Lanja teo am-panavotana anao a. Mamy a! Mifona! Menatra anao aho. Ianao ilay nataoko tsinontsinona ity no tonga namonjy ahy teo teo am-bavahoanam-pahafatesana. Aoka izay ry Lanja a! Mifona ry Mamy a! Inona ary ity? Manody ihany no nataoko anao. Tsy nandinika sy namakafaka tsara, tsy nihaino ny teninao na dia efa nampahafantarinao ahy aza ny marina momba an'i Tojo. Samy amin'ny fitiavana azy fotsiny aho. Aza miteny an'izany moa akia. Efa avotra soamatsara ianao an, dia izay no zava-dehibe. Lalina loatra ny fitiavanao ao anatinao ao ry Mamy a. Nanao vy very ny aina mihitsy ianao tamin'ny fanavotana ahy. Mba hainao moa ry Lanja fa tsy misy manana fitiavana lehibe noho izay mahafoy ny ainy ho an'ny sakaizany e. Misaotra Mamy a. Saingy. Saingy ahoana ry Lanja? Inona no mampiseto anao e? Tsy mendrika an'izany fitiavanao izany intsony aho ry Mamy a! Efa nanao tsinontsinona anao, nandrora anao aho. Tsia ry Lanja, raha nandray an'izany aho tsy tonga nanavotra anao taty. Eny e! Ianao moa no tsy tia ahy fa ny fitiavako anao efa lalim-paka loatra ato anatiko ka tsy haiko intsony ny hilazana azy. Mamy a! Efa tiako talohan'ny tojo nge ianao e! Ahoana tsara? Izany no marina. Raha mahatadidy ianao dia nisy fotoantsika nifandray be. Nitsiry tao amiko ny fitiavana anao saingy fanindry tamin'izay no nahita an'i Tojo aho. Nitory fitiavana tamiko izy ary nekeko avy hatrany satria izy no maharaka ny rendrarendran'ny ankizy vavy aty an-drenivohitra. Izany an! Ianao manko fantatro fa tsy hanao an'izany mihitsy noho ny fahendrena ao anatinao. Nefa te hiaina ao anatina revina tanora ka aleoko nisafidy azy. Kinanjo, izao, hay jiolahy ilay nosafidiako. Ary ny tena loza dia izaho mihitsy avy eo no saika ho ataony sorona. Hay ve izany ny zava-nisy e? Eny e! Gaga tokoa aloha izaho hoe fifandraisantsika nilamina tsara iny nefa vetivety teo ianao lasa niavonavona be. Izaho koa angamba no atandro fitery nono ny tena marina e! Tsapako ny hadalako ry Mamy a! Izany no ilazako hoe tsy mendrika intsony ny fitiavanao aho. Tsy haiko aloha e! Tsy haiko izay fanapahan-kevitrao ry Lanja fa ny fitiavako anao tsy mba miova akory e! Omaly sy anio ary mandrakizay. Ka tsy hisalasala intsony aho ry Mamy a! Atolotro anao ny fitiavako ary honerako izay rehetra tsy vitako. Izany ve ry Lanja? Izany e! Misaotra ry Lanja a! Oay! Maivana tampoka teo aho. Toa sitrana sahady ireto marary amin'ny vatako ireto mandre an'izany teninao izany. Izany e! Ianao no tena isaorako be dia be satria raha tsy teo ianao dia efa maty aho ohatr'izay. Ianao kay ilay tena tia. Ao fa hokarakaraiko tsara ianao ary hataoko ny fomba rehetra hahasitrananao haingana. Eny ary re ry malalako a! Ary andao amin'izay tsika andeha e! Efa lasan'ny polisy daholo izy efa-dahy moa i Miora koa efa sasa-miandry antsika ery am-bavahady ery. Andao ary e! Renareo teo. Ilay tena tia. Tantara indray miseho nosoratan'i Toky Bienvenu. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Ravaka Antsaniony sy Prisca Rakotoarimanana. Niaraka tamin'i Haja Randria, Toky Bienvenu, Ramose Tatanta. Nandray feo sy nanatontosa i Haja Randria.